Kolo FM manolotra ho anao Voadin'angatra, tantara nosoratan'i Ayaan Hartina. Holalaovin'i Faly sy Neige. Miaraka amin'ny Antsaravaka, i Anita, Ny Ravo. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Jihad. Fizarana faharoa. Andro fahatelo. Fa ahoana izao ry dada a? Na za koa aza ange lesy tsy gaga ry zo e! Tsika tsy hoe vahiny fa tompon-tany ary tsy hoe mamy na azon-javatra ka hoe nanota fady ka tokony ho voan'ny tamberin-trano ohatr'izao nge lty e! Tena hafahafa amiko aloha izao e! Zay nge hoa! Maninona tsika no tafaverina eto amin'ilay tanàna nanaterana ny nofo mangatsiakan'izy telo mianaka ka? Dia tena tsy haiko ka! Tena mahagaga mihitsy miaraka amin'ireny fitrangan-javatra hafahafa alina ireny. Ny tena mahazendana aza ange dia ny olona teto an-tanàna nilaza fa maina sy tony tsara hono ny andro omaly alina nefa tsika dia nahita fa tena nisy oram-be mihitsy iny alina iny. Sady angaha vitan'izay oram-be fa niaraka tamin'ny koto-baratra mihitsy. Dia ny teto an-tanàna koa aza gaga hoe fa nisy inona niverina nareo fa angaha hoe nisy zavatra adino hono. Humm, tena henjana ka. Hein? Dia atao ahoana aloha izany ireto pneu anankiroa vaky ireto hein? Aiza no hahita mpanamboatra pneu aty? Aa, efa nilaza tamiko aloha teo dadatoa Randria fa hoe misy olona manana moto hono eto an-tanàna dia izy izany nindramina hiaraka amin'lah hanamboatra an'io any amin'ny ville ko. Dia avy eo miaraka miverina aty ihany nareo avy eo ko. Hay kosa. Hum. Ka ndao ary tsika tonga dia hiakatra eny e. Mbola misy hohanina kely ihany mantsy iny dian-tongotra iny. Dia ahoana izany ny programa ka? Hiandry aty ve izany izay mianaka dia alainao aty rehefa vita ny fanamboarana an'ilay pneu sa ahoana? Raha araka ny filazan'i Dahatoa Randria aloha dia 7 kilometatra miala eo dia efa misy mpanamboatra pneu ka. Tsy aleo ve tonga dia miaraka miakatra eny dia dia eny tsika mianaka no miandry dia raisina fotsiny eny avy eo e. Ok ary e! Mety koa izay aloha e! Ary andao hiainga amin'izay ary fa sao taraiky eto ko. Oadray! Hay ve ka teto an-tokotanin'ity fasana nandevenana azy telo mianaka ity mihitsy tsika le vaky pneu alina e! Oay! Zany ve? Hoy eny marina kay! Nareo ve aloha nahatsikaritra fa nisy fasana teo akaikintsika alina ka? Hum! Tena tsy nahita aloha ry dada. Za aloha tamin'ny fatahorako dia tena nierikerika be mihitsy aza fa tsy nahita ka! Tena tsy azoko mihitsy! Ary aiza koa ilay vodihazo be tazantsika nanindrona an'ilay pneu teo ka! Toa lasa tsy nisy n'inon'inona teto fa lalana mahitsy tsara. Dia tena tsy azoko mihitsy ka! Marina e! Hum! Mandehana zo ataovy haingana io pneu io dia hiala teto tsika fa mahatahotra mijanona eto aho ka! Sao dia mba mahazaka azy io moto io dia tonga dia hiaraka aminareo dia any aho miandry ka! Aza dia miadaladala ry Dona fa moto kely io koa ve dia hahazakantsika olona telo ngeza be ireto a! Ny fitondrana an'ireto pneu ireto aza mbola hanahirana. Sady na izany kosa dia dada ve no avela re reto? Andraso fa vetivety any ange izay e! Ary aza ela ary dia mandehana amin'izay ka! Hum, ela ny ela ka tonga eto Rivo ihany aty marina. Ela ny asako tao amin'io projet ireo fa sambany aho vao voairaka hankany Ambatomanga. Eh, Ambatomanga, tanàna ambanivohitry ny distrikan'Anjozorobe manko izany a! Izany hoe eo amin'ny 90 hatramin'ny 100 kilometatra miala an'Antananarivo eo izany raha misy an! Ilay tanàna izay ahatsiarovako tantara mangidy teo amin'ny fiainako fahiny e! Fahatsiarovana ratsy sady nanimba ny fiainako iray manontolo ka saika nitarika tany amin'ny famoizam-po mihitsy. Tokony izahay telo lahy kay moa no niaraka nankaty nefa noho ny fotoam-bita tsy mahaleny sampona dia tsy afaka ry zalahy namako fa dia izaho irery izany no hanatanteraka ny iraka tokony hatao aty amin'ity indray mitoraka ity e! Za aza moa voatery nandeha taxi-brousse fa ny fiara nentin'izy roa lahy ko. Humm. Tsy hijanona eto Antananarivo intsony rangahy fa aleo tonga dia handray fiara mitodi-doha mankany Anjozorobe avy hatrany ka. Fa inona marina hoa aloha ny anaran'ity ambanivohitrareo ity fa ohatran'ny mbola tsy fantatro sady mbola tsy tao an-tsaiko mihitsy koa moa izany ny hanontany an'izany e. Eto koa moa Ambatomanga akia. Hay! Dia tanàna manana tantara ve izany izy ity sa tanàna tsotra fotsiny? Raha araka ny filazan'ireo ray aman-dreny be anay fahiny teo aloha aloha dia tanàna manana ny tantara mihitsy Ambatomanga e. Ohatran'ny hoe tanàna fiarovan'ny andriana hono izy ity. Fa tanàna fiarovana andriana ahoana ry tonton? Raha araka ny lovantsofina. Ambatomanga dia iray amin'ireo toerana fefy voajanahary sy vita amin'ny vato nanorenan'ny Andriana ny trano fiarovana. Zany ve? Ee, raha mbola salama izay lasa Andrianampoinimerina dia nandalo sy nanao fanafihana maro tamin'ity manodidina teto hono nandritra ny adiny tamin'ireo foko sy andriana hafa e. Tafiditra amin'ny hoe fananganana fanjakana iray moa izany. Kay! Ee. Fa tantara resaka lolo vokatra na sahalasala amin'izany anie ry tonton tiako hanontaniana anao e! Hay ve e! Efa lasa lavitra loatra koa izany sain-dry izany ka. Eny e! Nisy tantara nahakasika an'izay ihany aloha tety taloha fa hum, fa ohatran'ny tsy dia nalaza firy e! Mba tantarao hoe ry tonton! Izany hoe ilay olona sendra tratra alina mandeha mody ireny hono no nitantara fa mahita vehivavy mitafy lamba fotsy mipetraka ery amin'ry tampon-kavoana tazan-dia. Ry ve? Eh, hitanao io? Eh? Io, Ambatololo no anaran'io. Ambatololo? Eny oa. Dia nanahoana avy eo ny tohiny ka? Rehefa antsoina hono anefa hono dia tsy mamaly fa mitsangana tsikelikely ary avy eo miha-manjavona ilay izy. An? Izany ko. Dia nino an'izany daholo ve ny olona rehetra tety? Eh, ninoan'ireo olona aza fa hahavelona andriana fahiny miseho izy io e. Ah! Fa efa taloha efa ela izany fa taty aoriana ohatran'ny hoe tsy nitranga intsony hono ilay izy ko. Izany ve? Dia ahoana no atao raha sendra tojo an'izany indray sanatria ka? Ny nataon'ny olona tety fahiny aloha dia nanao an'ireny fomba nentim-paharazana ohatran'ny hoe mivavaka amin'ny razana ireny na manolotra fanatitra na hanitra eny am-pasana andriana e. Dia niala hono ny tahotra sy ny fanelingelenana. Izany? Eh, sady efa taloha koa izany fa aa, tsisy an'izany intsony aloha amin'izao e. Dry! Ary ianao ve mba maheno an'izany zazakely ohatran'ny tora-tomany be izany? Aa, tsy maheno feon-jaza mihitsy aho ka. An? Eny hoa. Za nefa dia maheno feon-jaza mitomany be ohatran'ireny narian-dreniny ireny. Sady ohatran'ny hoe tsy lavitra eto an. Aa, tsy maheno mihitsy ary domoina. Izany ve? Eny hoa, mety ny sainao angamba no mamorona an'izany ka. Ah, efa iny tazako manangasanga taminy kosa ny le moto mitondra ny zoko. Eny marina. Tena mba mahagaga koa ty ry Lota mbola tsy tonga foana ka. Tsy misy fampandrenesana hoe aiza ho aiza na hoe rahoviana no hody. Antsoina aza moa tsy tratra antso mihitsy. Ndry! Ary inona izany zavatra mianjera any an-dakozia any izany? Toa ohatran'ny hoe vilia marobe miaraka mianjera izany. Misy olona tafiditra hangalatra amin'ity andro atoandro be ity ve sanatria? Aa! Raha izany aloha dia izaho indray tsy hidina any fa hidiako tsara ity efitrano misy ahy ity ka. Dia hamitsaka tsara ato aho. Tena misy olona mandehandeha mihitsy ao ambany ao ka. Tsy mandainga mihitsy ny eritreritro. Izany indray koa ilay feon-jazakely vao teraka nitomany. Ary tsy mba any ivelany any mihitsy ange no fahenoako an'izany e. Tena ato an-trano ato mihitsy izany ka. Ary tena avy ao ambany ao mihitsy izany feo izany raha ny fahenoako azy. Hafahafa ka. Aiza ihany ary ary Loda? Tena tratra hariva ihany ianao na dia efa niezaka niala aloha aza. Efa hadiva hilentika mihitsy ve ny masoandroko? Aty koa moa noho ny haratsin'ny lalana dia tsy tonga fiara tsotra intsony fa dia tsy maintsy fiara tsy mataho-dalana e! Voatery tsy maintsy manohy dia tongotra kely aloha ka. Ha! Mba misy namana kosa kay ka. Misy vehivavy mitsoto zaza tazako eo alohako io mandeha irery. Ee! Ary mety tratra hariva koa angamba fa mandeha haingana dia haingana anie izy izany e! Hum! Andraso rangaha antsoina dia anontaniana sao dia mba iray lalana ihany izay dia mba misy namana ah! Ie! Eo ô! Azafady anie e! Madama! Eny fa nijanona naheno ahy. Salama tompoko ô! Salama tompoko ô! Vahiny angaha ianao dia tratra hariva? Ie, azo lazaina hoe vahiny ihany aho e! Fa tsy vaovao be ihany koa anefa an! Fa hono aloha e! Mody aiza kay ianao raha tsy mahadiso fa sao dia mba iray lalana amiko ihany ko! Ie, angamba mety ho iray lalana ihany tsika raha ny fijeriko ka! Ho any Ambatomanga ianao? Ie, tena ho any mihitsy aho akia! Ary fa nareo mianaka koa zany any mody e? Ieko, sady tratra hariva izay androany. Zany? Ary fa aiza ny vadinao ka? Tsy mba miaraka aminao sa efa zatra mandeha irery miaraka amin'ny zazakely ve ianao e? Eh, any izy any e. Efa tsy mahatsiaro anay mianaka intsony f'efa lasan'olona ny fony. Nariana aty ambanivohitra aty re izay mianaka. Andray kosa. Tena mba lehilahy tsy misaina izany. Dia ndry izany avy aty mihitsy ve e? Aa ka, izy ny avy aty fa tsy za. Ay! Aty ny tanindrazany raha ny tena marina e. Dia nateriny aty izay mianaka fa izy miverina any Antananarivo. Miaraka amin'ilay olon-tiany vaovao. Hum. Tena mampalahelo izany tantaranareo mianaka izany ka. 18 petit beurre nanolotra ho anao teo. 18 petit beurre. 60 taona lasa izay, mankasitraka anao miombom-pifaliana aminay. Socobis, gasy ka tsara. Fizarana faharoa. Kolo FM nanolotra ho anao Voadin'angatra. Tantara nosoratan'i Ayaan Haritiana. Nolalaovin'i Faly, Sinez. Niaraka tamin'i Antsaravaka, i Anita, Niravo. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.